So kusende tsika tia anaraka ireo tankapara monina maro samihafa izay nangony ny namana Volasu Rafelson ho anatiny ny vaovao tapatapany. Ampandrara tompona orinasa eny amin'ny bypass sy ny mpiambina azy ny naratra mafy ary dia voaterina ampidirina hôpitaly. Very ihany koa ny vola sy ny fitaovana maromaro nandritry ny fanafihana izay nitranga ny aliny 25 janoary teo. Marina fa voatselakory izay no nitrangana favoazana ity mpandrara ity tradoza teny amin'ny lalana Rokady Arivo izay tsy fantatra mazava treto na sopatra na tetidratsy nomanina ihany koa satria dia nahavery vola be ihany koa tamin'izany efa misokatra ny fanadiadiana. Ary nafandrehatra misa 50 gondy no nangalariny ny mpitatitra sy ireo mpanampy azy atao amin'ny kominy ny Merikanjaka distrika ny Manjakandriana. Araka ny fampitam-baovao dia nifankalala tsara ireo tompon'ny entana izay saika hoentina aty Antananarivo sy ireo mpitatitra. Nalevin'ireto farany entany anaty lavaka nefa ireo arina ary modina ntsony avy eo ireo tompon'ny entana fa hoe tsy teo amin'ny toerana tokony hakana azy ireo charbon fa nisy nangalatra. Noho ny alina nefa ny andro dia niverina tsikelikely ireo mpangalatra nitatitra indray ireo arina fandrehatra ary nanondra n'izany tany anaty fiara. Vokatry ny fiaramiasan'izandary sy ny fokon'olona tratrambodiomby teo ampanaovana ny asaratsiny ireo mpangalatra miisa dimy. Mitohy ny fitokonan'ireo ampampianatra sy mpandrara eo anivon'ny lisea Nansany takin'izy ireo ny amoana ao anatin'ireo amin'ny 70 ora ny vacation BPC 2020 sy 2022 izay nampanantenaina ho azon'izy ireo tamin'ny 7 janoary 7 sy 0 arivo. Hevitra soma tsara ny zatovo avy roa nataon'ny dalitra kalinaina ary tafaverina ny omby miisa 50 atany Besalampy. Lalana 50 kilometatra ditongotra amin'ny makivaky tendrombohitra sy lalandratsy ary miampita rano no nandehananaireo polisy nanetsika ireo dahalo ka nahafahana namonjy ireo takalinaina sy ireo omby nalain'ireto olon-dratsy ireto. Vaovao mahakasika ny Barea Aprima, raha mbola mafana ny tolona iakarana amin'ny lalao famaranana amin'ny fiadinan'ny tranona 24/7 dia fantatra sahatra izao fa efa nisy naky kolonina Razafindrainaivo izay namiratra tokoa nandritra ity fifaninanany ity. Araka ny vaovao farany dia ilalao amin'ny Mouloudia Club of Algiers izy hatramin'ny taona 5/7 tontosa omaly ny fifanaovantsony mikasika izany.